Azanao mahakasika ny fananomboka omalitra 5 mai hatramin'ny 40 ny volana mai any Nosobe ny fikoanan-doha iraisam-pirenena mikasika ny tahirim-bolam-panjakana na ny AIST any Madagasikara. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy omalitra tany Nosobe izany fionam-be izany izay natrehan ny ministra ny toekarena sy ny fitantanam-bola Claude Rasoulson sy Amami Rasoanev. Ny teknolojia nomerika sy ny tolotrasa ampitain-davitra ikarakarana tsara kokoa ny mpanjifa io no loha hevitra iompana ny fikoanan-doha iraisam-pirenena mikasika ny tahirim-bolam-panjakana izay nanomboka omaly tany Nosobe ary hitoehatra amin'ny 20 meo avy izao. Tsy azo hijovirana ny fampitana mankany amin'ny nomerika raha nambara ny ramatoa ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola Rabarnirina Arson Rindra Asimbelo nandritry ny lanonam-panokafana. Nambaran'ny tele generaly ny tahirim-bolam-panjakana malagasy Rajao Fetra Andry Nirina fa mifanandrify amin'ny vinan'ny tahirim-bolam-panjakana malagasy tokoa ny loha hevitra izay mikendry tolotra moderna ho an'ny vahoaka, enjitra, mangarahara ary mipaka amin'ny rehetra. Manandanja goavana ny fiovana mankany amin'ny nomerika anatsarana ny tolotra ho an'ny mpanjifa. Anisan'ny efa ampiasaina izany ny fampidiana ny vola vahiny na ny rapatriement de devise, eo ihany koa ny fandoavana ny vidin-tsolika. Fanamby lehibe miandry ny fiarovana ny antotam-baovao informatika, ny antotam-baovao manokana ny tsirairay, ny fanamafisana ny fahaiza-manao ary ny fitantanana ny nomerika. Nanatanterana izany ny fanaovana fanadihadiana, ny fampiofanana ny mpahay informatika. Lotsipiana fa ilaina atambatra ny hery amin'ny alalan'ny fikoanan-doha toy izao anatrarana ny tanjona iombonana. Misy ny fifanakalozana traikefa sy fijoroana vavolombelona ataon'ireo firenena samihafa izay mandray anjara amin'ity fivoriana iraisam-pirenena ity.